Raharahany eau de javel anie akia ny akanjoko e! Ataovy sérieux ki. Tena sérieux zany. Raha azoko natao koa dia tena nirarahako eau de javel teo am-pandriana teo iny. Mety ramatoa be nanao an'izany ko. Tena efa tena efa nanao azafady tany aminy aho Maminette a. Mifona ange ny teneniko fa tsy azafady e! Ndana de tsy haiko, mitondrà otrany hoe voninkazo na vidiano collier izy e, na peratra, tsy haiko inona no tiany, de mandolia mihitsy ianao aminy. Le Dieu. Zany hoa? Ataoko inona ity soutien ity fa tsy atonina anah akory nge ilay izy e! Fa ndry ty ve ngah dia tena blonde mihitsiny e? Hum! Tsy mbola tena izy io ka! Marron café io fa tsy blonde. Maman a, il m'a trompé. Nampirafy anah izy. Dia tsy mba manana eritreritry ny hiteny azy mihitsy izany ianao? Ka tsy hitako inona no tokony ho teneniko aminy anay, tsy hitako hoe inona. Tsy hitanao? Tena tsy hitanao? Adidin'ny ray aman-dreny kosa ange ny mananatra ny zanaka e. Je t'en supplie pardon moi, je t'en supplie tena tena mifona akia za. Hay any akia any ialahy. Diso anie za, ekeko hoe diso aho, manaiky an'izany nefa fa tsy hamerina intsony akia za. Tsy izy mihitsy no nandray anah. Ka izy mihitsy no DG anay ato ka. Tsy marina izany hoa. Le Razanakoto nandray anah tanoranora bokobokony iny miaraka amin'ny assistant-ny. Ianay izany. Resaka chiffon nge lesy le zavatra. Chiffon zany amiko lamba. Lamba zany azo soloina. Tsy hitako resaka zany ve lesy de hampisy problème ao an-trano. Tsy tena mandreraka be mihitsy. Ndrina mamonjy an'i Karena James mamonjy an'i Alisoa. Ndao tsika. Soutien hoa. Ino hoa, efa haiko izany. Tandria a! Ndry tiako a! Tiako noho ny anay ndry a! Dia ndry tena tiako foana dia ndry ndry foana zany a! Tiako hatramin'izay, tiako mandrakizay. Anay matahotra aho. Tena mino ndry? Ah, matahotra aho. Teneno anie zany fa lasa kala may vava may vantoa io. Zay, aleoko lavitra mandeha makany amin'ny soraka, mamaky mofonaina, sao dia tratran'ny fakam-panahy eto ka kapokapoka amin'io latabatra io ny lohan'io. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Anosa fa tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty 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 kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty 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 kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Malala! Ny sakafo. Ie, inona moa ny olana mba misakafo eto ambony fandriana e? Tsy hitako koa hoe inona moa mahamaika antsika hitsangana eto. Tsy mangatsiaka ve ianao izy ny peignoir-nao? Esoriko vao maraina fa ohatran'ny mafana be vao maraina ilay andro, jerenao anie posaka aloha be ilay masoandro. Eny. Zay mihitsy ilay tsy ampoiziko an'ity CV-ko. Hay ve mba fantatr'ilahy ihany izany e? Dia efa ela no nahalalako an'izany. Mamy, ary amin'izay ary aloha sao dia. Fa angaha nisy inona e? Inona ako? Mihitsy ary izao no andehanako e. Ahoana mihitsy aloha no tsy mihinana? Dia hanao inona izany tsika ity androany e? Inona no tian-dry? Tsy haiko. Sa tsika sy ialahy ohatry ny efa elaela ihany tsy niaraka nanao activité iombonana? Ko maninona raha zao ary no atao? Antsoy i Ndrina dia miaraka manao golf amin'i Ndrina sy Karina tsika. Non, efa hoe tsika sy ialahy irery. Ka golf ange ty, tsika sy ndry nge miaraka amin'izany e, tsika sy ndry an miaraka mi-contre amin'zareo, tsy tsika sy ndry ve zany? Humm, aza asiana resaka golf izany ka! Sady le golf anie ohatran'ny tsy dia hitako loatra hoe inona ny votoatin'ilay izy e! Tsy hitanao ve sa tsy hainao ty? Tsy hainao e! Tsy mitovy ihany izany amiko e! Na zao koa hevitra mety anakiray, hitan-dry? Andao tsika mba hoe tonga miandro dia mandeha mivoaka ny villa dia mba mandeha mitsangatsangana any. Fa maninona ny asiana miandro izany koa e? Za ve mba niteny hoe mba te hiaraka aminao irery, mba hoe tsika se lahy irery. Asehina olon-kafa Chérie foana. ô, efa ela be kosa ange tsika tsy mba hoe nanao sortie en famille izany e. Dia inona ny problème raha mitondra ny miandry mandeha mivoaka ny villa tsika? Dia teneno koa hoe ndao ho entiny i Anay sy Mama. Ohatran'ny izay ary no tena hitako hoe mety dia tsika rehetra rehetra tena grand complet mandeha. Inona problème amin'izany? Dia tonga dia ajanony ihany fa za tsy handeha. Efa hoe tsika sy ndry irery no tiako hiaraka dia zao lasa ny ray trano ray manontolo no tadavinao ho entina. Ao ary e! Ao ary fa tsika sy ndry irery e! Oa tsika sy ndry irery an! Dia inona no tian-dry atao ary? Dia ho aiza aloha izany tsika dia hanao inona e? Tsy haiko, izay tian-dry. Hoe handeha lavitra be ve? Ny lahy koa dia izany foana. Ka hoe tsika sy ndry dia handeha dia dia mba mi-proposer hoe handeha lavitra izany ny tian-dry. Sa ndao rangahy handeha ho any Antsirabe a? Dia hanao aller retour. Eto koa izany aller retour eo izany tsika. Aa ka! Mijanona matory kely any mihitsy aloha. Raha hanao an'izany ohatra hoe raha miala hariva aty tsika miala dia tonga any Antsirabe a, dia rahampitso hariva tsika miala mba miala miverina maka aty. Dia hanao inona fotsiny izany tsika androany maraina? Zany ve chérie, mba mandeha mivoaka maka masoandro kely eo ambany aloha tsika dia eo ary mandinika hoe Antsirabe sa aiza na aleha. Be dia be nge ny toerana azo aleha fa tsy hoe any Antsirabe ihany e. Ok ary e. Zay mety. Aleo izay izany no atao. Vao amin'izay ity sotroina fa lasa mangatsiaka ka. Inona fonao? Ya ya, merci. Merci chérie. Ody ô! Ody ô! Mademoiselle kely ô! Mademoiselle kely! Miando a! Efa mifoha! Mbola tsy ao. Ohatray. Miando! Ouh! Toa tsy ato? Tsy ato koa. Mangahiahy ny fandriana. Lasa aiza ary io? Otry! Tsy azoko izany. Telefaonina nefa ny eto. Lasa aiza ary? Tsy azoko mihitsy izany. Nankaiza? Nankaiza vao maraina e? Ssy, lasa ve izy dia tsy mba niteny tamin'i Jasmin hoe handeha vao maraina. Kee. Lasa aiza ary izy? Hoety madama be e! Mahazo miditra aho. Reraka indry be fa afaka diovina ve ato? Mbola ao an-dakozia ao angaha ity Alisoa teo? Aa, izy ary efa ela be no lasa niakatra ko. Ka efa niteny tamin-dry nge za e! Hoe raha vao lasa izy tonga dia teneno aho. Hay, azafady madama be fa adinoko e. Tena ndry ity mahasosotra mihitsy ka! Za zao zany tena efa tena miaritra ny hanoanana ato fotsiny. Tena azafady madama a. Dia avy aiza zao ndry io? Avy nanadio tranon'i mademoiselle kely aho. Fa nga efa nisolo fosady nga i Mialy? Aa, izy ara tsy hitako tao fofoko. Ndry, fa lasa aiza vao maraina? Tsy hitan-dry eo. K'izy ange mbola tsy nivoaka ny trano akory e! Efa nanontaniako Jasmin fa mbola tsy nivoaka izy, na ny telephone-ny ara nadino ao amin'ny fandrianany. Ary i Alain nga ao amin'ny chambre-ny ao? Ie, tsy nivoaka ange izy tamin'ny alina e! Mbola ao izy, sady mbola matory nenao lahy. Ao ary, ataovy ny raharaha ndry. Fa hoe iza ry Dama be? Andeha hisakafo ary etsy e, efa refona mihitsy aho zany. Hodry, ary avy eo ko fandeha hamoha an'i Monsieur kely. F'ndry ity ve no nilatsahan'ny varatra alina e? An? Fantatry ndry tsara mihitsy fa i anay an tsy tia fohazina zany raha tsy misy antony tena goavana be. Humm, f'izany io an fa dia atao ahoana izany mademoiselle kely? Tsia, vehivavy lehibe iny, mety matoritory any anelakelan-trano eny trano efitrefitra any izy. Fa zao no lazaiko an-dry an, rehefa manadio trano ndry, jerijereo daholo any anelakelan'ny entana any sao dia mifitsapitsaka any izy. Azon-dry tsara ve zany e? Ie, mazotoa ary e. Taloha jerena ato sao dia ato. Tsy ato. Fa mbola tsy nandeha foana papa? Za mila miresaka kely aminà. Fa tsy maintsy atao zao ve izany zavatra izany? Efa hatry omaly aho nijery an'lah e. Tsy teo ialahy omaly. Fa taiza ialahy omaly? Tsy tao an-trano aloha e. Izay ny zavatra sûr. Tsy teto ialahy. Matotra ange lesy ireo zavatra noresahako an'lah zany e. Za koa nge papa matotra be. Tena tsy tato an-trano aho tamin'ny alina. Eny ary. Zay e. Afaka miverina matory amin'izay aho zany? Aa, misy zavatra tena zavatra misy tiako resahana amin'lah ka. F'inona izany e? Ilay resaka akanjon'i Alisoa ve? Inona lesy ny rarahiko an'izay akanjon'i Alisoa le mipotehan'lah iny tsisy rarahiko an'iny na kely ary. Fa nisy inona ary? Zao lesy a, hono a. Ialahy ve ity nanao an'le vente-na pièce-na moteur tamin'ny Monsieur Rafalimanana? Tena tsy haiko izany e. Tsy fantatro izany. Ah, ka izany anontaniako an'lah izany fotsiny mila valian'lah izany e. Hum. Ka ilay zavatra resahin'i Papa tsy misy fantatro akory manko. Zany hoa, zay fotsiny no tiako atao, ny elah sa tsy elah no nanao an'izay? Fa maninona moa mbola bedesina foana ianay e? I Miando anie efa niaiky e! Fa hoe izy no nanapa-kevitra hiaraka hatory aminy. Mama, tsy resaka izany intsony no resahako anazy fa resaka zavatra hafa mihitsy ange. Maninona ho'a no bedesinao ianay an? Izy ary ange manambitamby sy miaro an'i Miando e! Efa miteny anao resaka hafa mihitsy ny zavatra iresahako aminy. Ka resaka inona? Resaka le fantina piso tany am-piasana. Ko inona no idirany anay amin'izay asanao any am-piasana anao any? Zay ny anao. Hitanao an! Nisy olona efa nandoa vola nividy entana tany am-piasana. Efa telo volana lasa izay. Dia mbola tsy naharay ny entana izy hatramin'izao. Dia izay no mahatonga anah manontany an'i Lery. Ka resaka papa ange tsisy tadidiko akory ny aminy e. Raha tsy hoe miverina mijery ny agenda-ko tamin'ny telo volana lasa angamba aho dia manome valiny an'i papa fa tsy tsy haiko aloha izany e. Tena tsy tadidiko izany. Inona amin'izany? Izay ary, jeren'i lahy ilay agenda a. Dia mila valinteny avy any amin'lah, mila haingana dia haingana koa izany fa tsy hoe za indray nandeha hanontany an'lah. Mba elah mba mila tonga dia manatona anah hoe elah sa tsy elah no nanao anazy. Zay no tiako fantarina. Zay. Tena miaiky an-dry ity mihitsy ary Miado a! Fa maninona indray za e? Ah! Ô ry Miando a! Dia ianay mihitsy ve niarahana matory e? Fa maninona moa izany e? Zandriko anie iny e! Anadahako! Tsy misy anadahy sy anabavy izany intsony! Nareo anie efa olon-dehibe e! Efa vavy lehibe sy lehilahy lehibe nareo! Tsisy an'izany intsony amin'izao! Ka tsy hitako mihitsy hoe inona ny olanareo amin'izany ko! Efa hoe anadahako aho iny! Ô ry Miando a! Fa ndry ity ve dia tena tsy afaka mba misaina mihitsy na dia kely aza e! Ka nareo anie tsisy nety niaraka natory taminay e! Za ary natahotra be! Ka na dia fatahorana taky ny inona aza ve kia an! Dia ianay mihitsy niarahana matory e! Olona mamo lavoreny! Dia ahoana moa izany raha naolany tao ndry? Fa ahoana moa izy nanolana anabavy? Efa milaza ndry aho fa tsisy an'izany anabavy sy anadahy izany ny olona rehefa mamo! Maman kosa izany. Sh! Mba misaina hoa ndry e! Mba marina e! Ka tsy hitako mihitsy ne hoa ny olana amin'izany e! Izy ary mba gentil niaro anah teo, nareo tsisy nety niaraka natory taminah. Hein! Fa hiaro an-dry amin'inona moa izany izy ity an? Hiaro an-dry amin'ny kotroka? Ie ka za rehefa niteny hoe zaho matahotra be dia nareo tsisy nety mihitsy. Ka maninona raha mba farafaharatsy nankany amin'i Delphine ohatra? Ka Delphine miesona be rehefa matoriko. Tsy tiako mihitsy ny anah raha vao miesona be vao mainka za matahotra. Na tsy haiko e! Na tany bebe anareo koa ohatra farafaharatsiny. Bebe ary vao mainka lozako vao mainka iny miesona be. Humm. Mba misaina hoa Miando a! Mba marina e! Mba fantatry ndry moa fa problème hafa indray ny ny aterak'izao zavatra ataon-dry izao an! Ary ampidiro ao an-tsain-dry manomboka izao an! Fa mpiaina-dahy izany rehefa lehibe tsy miara-matory. Mazava? Ataovy mafimafy tsara fa tsy haiko e! Oui maman. Mba zay ahy e! Tena tsy tsapan-dry mihitsy ny anay ry Miando e! Naika tapaka ny lalan-drako nahita an-dry natory tao amin'ny anay tao e! Dia nanao inona izao nareo tao? nataonareo tao? Nanao zay. Ah! Ô ry mianto, mitenena tsara, inona nataonareo tao? Ka maman nanontany hoe tsy nanao niniana ve nareo dia nanao zay. Inona nataonareo tao ah? Natory zay dia nifampitazona be zay dia nifamihina, efa telo be zao. Mba marina akia ry mianto ah! Nihatapaka lalan-drako mihitsy ny tadavin-dry ity ngamba. Eo aloha ndry, avelako ndry ka. Tsy azoko mihitsy nareo. Ny anay a! Tsy maminette a! Mbola eto anie za e! Firy anefa le maminette e! Le bandy ve zany de tsy mba afaka mba matory normal mihitsy? Vao eo ve ny dadanao nitantara an'ireny zavatra rehetra rehetra ireny? Dia ianao izany dia tsy manan-tsaina afa-tsy ny hatory? Ka anao inona re e? Ny an'i papa olona resaka tsy fantako any am-piasana any ny anadalan'ny saiko eto. Ka izay indrindra. Tsy azoko mihitsy ny zavatra tiany holazaina teo. Kanjo koa ange maminette tsy tsy mahazo an'izy tsy mazava amiko mihitsy ilay izy e! Fa tsika angaha moa tsy niaraka teo ny nirediredy nefa moa. Ianay a! Maminette mba marary anie zany e! Matoa izy an nanontany an'ireny zavatra ireny anao, tsy rediredy velively ireny zavatra ireny. Kay zany nalalako an'izany vola zany maminette a! Tsy naka an'izany mihitsy aho. Tsy misy razanakoto firy an! I Koto ihany dia ianao. Ary miantoka, miantoka izany finalement zany izy tsy anatin'ny Razanakoto ihany indray izany e. Aza manadala anay ianao ry anay. Ary izy koa ve dia hahavita an'izany? Même refrain, zay zavatra ohatr'izay foana lesy. Tsy fantatra akory lesy, tsy fantatra mazava hoe inona ilay zavatra dia vao misy problème dia tsy maintsy hoe ianay foana foana no diso. Zay ilay izy e. Fa tena tsy nanao an'izany zavatra izany koa ve aloha ianao e? Tsy, za aloha miteny, miteny anao fa tena ataoko ilay izy fa fa za tsy naka an'izany vola izany. Tsy azoko mihitsy ny zavatra teneninao zany. Ianao ve mivarotra le entana? Dia iza zany nandray ny vola? Zany ve dia tsy mazava aminao zany? Ka ka za angamba minette tsy nandray tsy nandray le vola tamin'izany akory e. Aa! Ka rehefa izany dia izao, alamino aloha ny olanao androany. Efa lasa ma minette a! Te hiverina hatory aho an! Dia eritreritra izany zavatra rehetra rehetra izany mihitsy aloha. Fa mamia fa izany histoire izany ange zavatra efa ela be e! Na ilay vola tam tamin'izany ary ve tsy efa mivadika mivadika dépôt any MVC. Hatray ianay a! Azafady malala a! Tsy hoe fitiavana te hampiady anareo mianaka akory no mahatonga mi-insiste hoe tena mila miteny any anay elah. Tena mi-comprendre ndry ki za. Fa tsy any mihitsy ny zavatra tena manahirana anah io. Fa misy inona lesy? Sady ohatry ny lava be anie resakareo mianaka teo e! Misy olana ankia, olana any am-piasana. Hum. Fa olana momba ny entana lesy. Olana grave be e! Eny, nisy olona tonga tany am-piasana dia ny vola efa nopayena hono fa ny entany mbola tsy azo hatramin'izao. Ahoana koa izany? Ahoana mahatonga ny entan'olona mbola tsy azo nefa izy efa nandoa vola? Sa olana avy any amin'i Nadia indray no hahatonga an'izay tsy tsy mandeha amin'ny laoniny ny bon de commande sa sa tsy tonga tany amin'ny dépôt ny dossier an'ilay olona? Ka ilay dossier an'ilay olona mihitsy no ohatran'ny falsifié. Mpisoloky ve? Ny dossier izany an, tsy izay no ni-traiter anazy. Fa sûr sûr fa mety anay angamba no nanao an'io. Hein! Ahoana koa izany? Sady hatramin'ny oviana moa izany anay no lasa mpivarotra pièces? Ka zay le niresahako teo, nefa laviny tanteraka le izy. Tsy izy indray ahoana hono nanao azy e? Ka le izy nge tsy hoe tsy hoe nolaviny e, fa adinony hono e! Hein! Aiza koa nisy an'izany hoe nandray volan'olona ianao dia ho adino? Ary ilay izy ve tena vola be mihitsy koa no matoa tena ohatry ny olana be ohatr'izao e? Ka eo indrindra no tena olana. Raha averina ny volan'ilay olona, tsy problème amintsika mihitsy mamerina ny volan'ilay olona. Fa ny an'ilay olona ilay entana mihitsy no ilainy. Dia tsotra be anie izany e! Omeo an'azy ny entana izany dia vitako. Kanefa ange ry chérie zao e, le prix any amle bon de commande a, tsy arakaraky ny vidin'le pièce, pièce lafo be daholo no nocommandin'le olona, de nefa ny prix-ny tsy mifanaraka amle izy fa lasa ambany be. Grave indray lesy izany. De eo no tsy hitako hoe inona no. Kanefa ve tena i Anay mihitsy hono ve nanao an'ilay izy? Ka laviny tanteraka foana ilay izy e! Laviny sa tsy tadidiny e? Eny e! Sady tsy tadidiny moa, tsy tadidiny hoe izy nanao anazy. Ka sao dia hanaovan'i Anay varobotana fotsiny ary ialahy? Vola raisiny ve dia tsy tadidiny? Dia inona indray izany izao no atao amin'izany? Ka io indrindra ange chérie no manahirana anah io e. James a! Zavatra tena mila assurer-nlah voalohany indrindra aloha dia hoe ianay mihitsy ve no nanao an'ilay vente? Ka efa nanao démarche tany amin'ny banque akia. Dia mbola ela be koa vao mivaly ny any. Satria any nahalalana izany hoe iza no ni-endosser an'ilay izy tany amin'ny banque izany. Hum! Ela be izany e! Raha izaho mantsy no teo amin'ny toeran'ilay olona an! Raha tena hoe société Razanakoto no naka an'ilay vola dia napetrako aloha ny fitoriana. Sady sitranay koa aho mba mahazo mihoatra an'izay azoko ko! Ka izany mihitsy nge no tena problème akia e! Raha vao tsy azony ny entany dia hametraka fitoriana hono izy. Ka ny tena tokony assurer-nao aloha hoe tena ianay sa tsy anay nanao an'ilay izy e! Dia ahoana moa ki ny alalako an'izany? Tsotra fotsiny e! Ampifanatreo ry zareo. Raha tena ianay no nanao an'ilay izy an, raha tena nandoa vola tato amintsika koa ilay olona an, ampifanatreo ry zareo dia hita eo ny marina. Tena ohatran'ny mety izany an! Efa hoe eto foana hoa za rehefa mila anah elah. Tena mety hoa zay hevitry ndry zay tena hitako mihitsy. Zao e, aleo jereko lery aloha, mijery an'i Anay vetivety aho. Ndana ary. Ok. Ianay e! Ianay e! Ianay e! Lasa aiza indray le bandy? Sa ve nanao douce le vy? Na mety nisakafo any ambany iny an. Sao aloha jereko any ambany any. Maro mamo. Nga tsy aty ianay? Fa nga tsy manao chambre anay izy e? Za mieritreritra an'azy io misakafo aty fa avy nijereko tany fa tsy. Mbola tsy nisakafo teo izy an! Vao vita zany le resaka anay roalahy iny dia fa iny indray izy no tsy hita raha zany. Ka mety lasa handamina an'iny resaka iny kosa ve izy e? Fa mieritreritra hoa ry Koto, tena dia vitan'ny anay ve nanao an'izany zavatra noteneninao rehetra teo izany? Za koa ry mama tena mieritreritra an'izany mihitsy. Fa mahagaga ihany mantsy raha hoe vola laniany, vola nalainy izao dia tsy ho tadidiny. Ka izay no antony nitadiavako anazy. Hitanao izany an, saika tonga dia hoentiko any amin'ilay olona, hoentiko mivantana. Dia tonga eo amin'ilay olona eo dia hoe, tsy haiko, izay tenenin'ilay olona eo izany, manaiky ilay olona tsara, tsy manaiky moa ilay olona, inona ny zavatra tokony hatao? Hoe mieritreritra izany aho tena hoe hoentina mivantana izy an, dia hita eo ny zavatra rehetra tokony hatao e. Na hanaiky izany ilay olona na tsy hanaiky. Mba handinihana ny zavatra rehetra eo e. Tsy haiko. Hevitra mety aloha nenao e. Sy kanefa ilay daty efa tsy hita sahady ko. Ka maninona raha antsoina izy? Raha ianao angamba no miantso anazy dia mety hoe d'accord fa raha izaho mbola tsy ary nandray an'ny appel-ko izany iny hatramin'izay. Ka ahoana? Ho antsoiko? Andeha any am-piasana aho hi-confirmer an'ilay dossier any, izany hoe hi-verifier an'ilay dossier. Dia hijery koa hoe ahoana moa no tokony hazahoany anay ny formulaire ny tao am-piasana sy ny en-tête rehetra rehetra tao na ny cachet. Eny ary e! Dia verifieo tsara mihitsy aloha. Sao dia tsika mianakavy mantsy no miady hatrany amin'ny anay ato nefa tsy izy akory no nanao azy. Za mihitsy ko aloha zany. Ilay izy anie tsy maintsy hoe izay foana e! Sao dia tsy izy fa mety ho izy ihany e! Aloha amboariko tsara ny kaolanao fa Ary tsy hitako. Rotandrotana be. Ahoana moa ny ahitanao an'izao ry malalako? Ny anao problème lava ny iainanao. Ny eo tsy vita, ny eo miditra. Izy e. Humm, tena miaiky sady midera ny herin-tsainao mihitsy aho marina e. Ka raha tsy matanjantsaina koa ve ho mendrika ny ho raim-pianakaviana ry Alisoa? Za nga moa nandà an'izany e! Izay indrindra anie mahatonga anah mitena hoe midera ny herin-tsain'izy ity mihitsy e! Sady be fitiavana! Inona indray izao no tianao hahatongavana amin'izany? Sa hoe torahana vato izy raha izy no nanao azy? Zay! Zay aloha zany re, tsy tiako mihitsy ilay ao anaty embouteillage. Ok ary e, bonne journée aloha. Mahereza a! Ok. Aiza aiza e? Aiza lah faty? Ah, nareo miteny urgent urgent bôka nareo tsisy ato nefa. Ay, anay nga mbola tsy ato? Hum, mbola tsy tonga izy. Alefa koa niteny anao hoe zao dia zao tongava aty. Dia za tonga, ara-potoana. Azy io misy iny koa izy io. Fa angaha moa lesy dia voatery hisy n'inon'inona foana? Ah, izy manko mampiantso olo tonga aty tokony mba hoe. Mampiantso olona vao maraina foana koa hoy izy e. Fa i anay koa nge indraindray lesy hitan'i lahy, kizitina vao maraina izy dia te hisotro. Inona moa le le fiteny lery iny re vao ohatr'izao? Efa misy masoandro mody any ho any. Efa ni-commande nga anao? Ah, za mihitsy nitondra vola. Tsy haiko, sa sa karakory ianao? Ni-commande? Za koa tena tsy afaka mihitsy amin'izao. Fa aleo miandry an'i Lery e! Aleo miandry an'i Lery tsy ho payer-n'i Lery ihany ve? Ah, raha tsy tonga eo izy dia karakory? Maika eto antsika fa. Tena ratsy be zany satria na ny dadako na ny dadan'lah dia tsy afaka manao ohatran'ny nataon'i dadan'i Lery. Nandony ahy izy. Oh leroa bolida e! Ha! Anao tantarako raha e! Nanao ahoana marina aloha tamin'ny farany teo? Ianao manko tsy teo tamin'ny farany teo. Za leroa menatra renty e! Tena menatra e! Amin'ny raha nataon'ilay iny. Fa nisy inona? Hitanao raha nohaninay teo? Revy nohaninay teo. Tsy haiko ny problème tamin'ny carte nazy iny, tsy haiko na tsy haiko na fa tsisy raha tanaty carte tao donc tsy haiko, za tsy mahay, tsisy mot-ny ary izy nambarany. Dia avy eo amizay papany reo nantsoiny. Dia tonga avy any amizay papany nandeha nandoa raha nohaninay teo. Za menatra anie te tsy hitako raha natao, za tsisy mot-ny amizany, za koa tsy afaka nihetsika. Dia avy eo mbola tsy vitan'izany mbola niadivany koa papany. Loza lesy zany. Eritrereto amizany amizay mahamenatra ho ahy, menatra za ndraikindraiky miaraka amin'ilay olona fa bon izy moa namana dia. Dia inona zany no tena milamina anay zao? Ha, na dia mba soa hoe mba mba miala tsiny leroa e, mba miala tsiny aminazy mba fankasitrahana e, mba mankasitraka. Manonofy elah, anay ange ry tiana e, bandy tsy mahay mankasitraka izany mihitsy. Fa dia eto aloha izany tsika miandry anazy eto. Ary izy, ary izy anie koa tsy avy foana, izy mahaiza izy e, io mbola endrasana, endrasana foana ah. Zao no teneniko aminah, any am lery vola de miandry elah fa gasy. Ein, de karaha ty zany hoe miandry fanjakana an, zay tena teneniko. Miandry elah, elah raha tsy manambola za koa tsy manambola k'inona ary ny zavatra azontsika atao eo. Mahita zany leroa e, mba miezaka ara-potoana ma mahita mpinamana zany. Fampijerijery eto tsika za hoe hitrosa, tsy mety ny mitrosa. Ah aleo rassure foana koa, hiantsotsika eo raha hoe tsy avy eo zay. Sady lery nge no miantso e, tokony ho tonga eo lery. Oui. Misy ilainao anah nga ramatoa? Hitako miharihary amiko mihitsy izao ny fitiavanao an'io toerako io an! Fa mbola ampahafantariko anao, mbola izaho aloha izao no tompon-toerana. Miala teo ny fitombenanao. Raha ity seza ity indray aloha dia mbola omeko anao ka. Fa raha ilay zavatra noeritreretiko kosa aloha an, mino aho fa efa kely sisa dia anà daholo. Zao fotsiny lazaiko anao e, miharihary ohatran'ny vay an-tandrina mihitsy izao hoe manahoana ny fitiavanao an'izany toerako izany ary tianao handraisana anazy ato. Ess e! Vakio aloha ny gazetinao ramatoa a! Ary sao dia tokony ho atomboka any amin'ny filazana manjo? Ahoana? Fa miasa saina angaha? Sao dia hoe misy olom-pantatra ve ao amin'ilay liste? Sady tokony hanaraka an'izy ireny mihitsy anie ianao e! Tia vava ry Alisoa a! Mba ambeno kely! Ny vavako no tokony ho ambenanao sa ny zafikelinao? Fa nanao inona anao indray izao ianay? Nanao inona? Ataoko hoe jamba toa ohatran'ny mbola mahavita mamaky gazety ihany. Ataoko indray hoe marenina nefa ohatran'ny tena mbola maheno ny SOS-teny ihany. Dia mbola minia ihany ianao hoe tsy nanao an'izany anie e! Tsy nangala-bolan'olona tany indray izy e! Hatreto aloha an, mbola fanahiana tsy misy porofo izany. Ary mino aho fa hainao tsara daholo izany hoe fanahiana tsy misy porofo izany. Dia inona indray hono no mahatonga anao miteny an'izany? Hainao aza e! Fanahiana tsy misy porofo. Hum. Sao dia eritreretinao ary aho fa navaliko daholo ireny lasa rehetra rehetra ireny ka ho adinoiko. Dia momba ny inona indray moa izany no tiany holazaina e? Ataoko angamba fa fantatrao an! Ny momba ny tompoko vavy Noro. Dia ataoko koa angamba fa fantatrao hoe iza ny rain'i Mianto fa saingy izao. Mbola manahy fotsiny aloha amin'izao e! Tsy manana porofo aho dia aleoko mangina. Ah! Tena marina mihitsy. Fa zao, saingy mbola tsy misy porofo. Finaritra tena tiana sady tsisy mozika no tsisy revy tena. Miandry an'lah hira sy anao tsianjery e! Inona no andrasan'ny sainao? Miandry an'lah commande. Tsy azoko mihitsy le sary anao commande ve lesy dia tsy atao mihitsy. Nefa lesy rehefa sous stop ohatran'ny misy vava ihany anaovana anazy. Fa rehefa anao commande dia mivadika moana tampoka eo ve? Ambio aloha anah dia mipetraha eto. Misy inona indray? Mandeha. Darius tonga ataovy ny commande eto. Ah, dia inona no atao? Comme d'hab. Sa ahoana raha Bolita? Mety foana e. Misy koa. Ok. Ahoana ity? Ino ity revy vao maraina be ity? Aiza koa lesy vao maraina sao ve dia vao maraina? Sa efa misy masoandro miposaka no ahoana? Fa inona aloha izany zavatra urgent resahan'lah aminay izany? Inona izany zavatra urgent resahan'lah aminay izany? Ilay izy aloha tsy haiko hoe urgent ve sa tsy urgent an! Fa raha be anay ange tonga tao amina vao maraina be teo e! Nampitaba anah teo lery e! Hoe ahoana hono? Resaka vente zany. Vente inona ary? Vente Ravalomanana e! Zany histoire zany ange zavatra ohatran'iny dia koa hoe tsy haiko iny zavatra iny e! Fa tsy efa ela be ve zany? Ça fait déjà presque 3 mois. Na fisiana ange ny tena tsy tadidiko intsony e! Ah, kely tavela e! Tavita koa. Fa misy inona ity boriky? Vente Rafalimanana. Maninona hono? Nahita an'i Dada ny rabain'i Lery izany Rafalimanana tsy haiko hoe amin'ny fomba ahoana dia ahoana no nahitany azy dia ahoana no nahafantarany azy. Fa nga moa fantatr'i Bainda? Gaga! Zay nge nanako tabaisana irery vao maraina be anah teo e! Resaka momba an'izay fotsiny. Dia ahoana lesy izany e? Inona no ataontsika amin'izany? Tsy nahoana moa ny ataontsika amin'izany fa zavatra tsisy suite intsony ary iny resaka iny. Amiko aloha tsy hitako mihitsy izay problème amin'izany e! Tsisy. Ka izy ilay nahita an-dRabainilaka. Dia? Tsy haiko. Tsy hitako raha tenenina. Hatsatra mihitsy izaho maheno an'izany. Fa amin'izao koa ange lesy tena le olona be da be mpanao arnaque e. Tsika tsy nandray vola an'izany mihitsy donc tsy hitako izay problème amin'izany na kely ary. Tsy hitako aloha e. Raha amiko manokana. Aiza e? Tena sûr e, lafo nataonao le commande? Totro mbola Ya, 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 nataoko. Fahafaha kely Davida. Za koa lesy be olona be dia ohatran'ny taraiky kely izany le commande e. Sahirana zareo fa anao angamba jerentsika sela aloha le izy e. Fa anay koa ve moa dia ampiandrasintsika sela satria efa izy ara niantoka an'io sa tsy zany? Androany ve misy fetra sa tsisy? Comme d'hab. Merci lesy e. Alao jerena any an-tsaha vetivety e. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao. Fikiriko mafisola senao. Lasa taleto awangambe. Kauta patabaiko fa tiako izy. De olalalalaiko fa tena tiako izy. Tianao, ti amo, te quiero. Anaro te acuerdas. Tianao, ti amo, te quiero. Anaro te acuerdas. Amino ya no zanu love. Baby, I'm falling in love. Andosafaza timba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, ma fat fat kel tikeli. Tike tik tikeli. Ma fat fat kel tikeli. Please baby follow me. Ma fat fat kel tikeli. Fat fat kel tikeli. Fat fat kel tikeli. Please baby follow me. Fa inona ny mahatonga andry ty kely mifatra mifamindrako sy ny fiteny tsy haiko e, tsy haiko zany angamba le hoe tia zady sa ropiaro aminao tavelako misy mikitika ianao za aminao ianao nena. You are my only love. Za tianao, ti amo, te quiero. Anaro.